Ilay tanàna kely enina mifandrafy, notsongaina tao anaty bokin'ny Diary Nofy, nosoratan'i Ravaky ny Ony Tahiry Miam Anja. Nolalaovin'ny ankizy beazina ao amin'ny Zara Aina. Mpanatontosa, Rasolofomanana Alfred Léonard. Nandray ny feo, Santatra. Oay e! Mba hafa kely koa zato tanàna kely tazako eny ambony hazo marina a! Za koa moa matazana tsara eto an-dohasaha eto. Ahoana re mba afahako mivahiny kely ao e? Nefa aleo rangahy tonga dia hanatona an'eny izao a! Dia tsisy hampandroso ve za e? Zao satanako tovolahy, anga ho aiza? Vahiny kely tonga mba hitsidika re zao radada a! Ary azoko atao ve ny miakatra ato amin'ity tanàna kely misy anareo ity e? Mahaliana loatra re izy ity tompoko. Tsara ihany ny mampahafantatra anao fa izay mampiavaka an'ity tanànanay ity dia miakanjo lava daholo izay ny olona ato. Manjosaka anao ry tovolahy. Toy izao ny fiainanay olon-kendry ato, lava akanjo be daholo. Mahafinaritra ery ny mahita anareo ato ka! Zay aho vao nahita an'izany trano eny ambony hazo ankizy milalao mitsambikimbikina ireny e! Tena mahafinaritra ka! Miala eto aminareo lava akanjo aho de mihazo ny tanananreo fohy akanjo indray e! Ka mba mangataka ankizy iray ato aminareo mba hiaraka amiko, mety ve? Ye! Ye! Sao dia mizaka. Tsy mety an'izany zay e! Tsy manaiky an'izany zay e! Eh dia tsy manaiky an'izany zay e! Ndana mandeha any. Eh eh! Avelao ny zanakay! Ye! Olon-kendry daholo izay aty fa tsy olona adala. Poa! Tsy mifanaraka aminay ny olona fohy akanjo! Tsy mamely zany ry zoky a! Na hanorana ianao na hanavandra koa tsy omenay izany ny Ary lasa ianao miala eto! Tsy mety aminay izany. Tsy haninona ny zanakareo re za e! Fa ho entiko fotsiny izy hiaraka amiko mba hanoro lalana na. Hitako ny hevitra. Vao midify eo ireo mponina ireo dia hojokoko itsy zaza itsy ho entiko hanaraka anà. Reny ary fa lasa, ary aleo sintomiko moramora itsy dia lasa izay avy eo. Amby ialahy ty! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Ndao hanaraka anà fa tsy haninona an'lah zany ahy e! Hono hoa ry zazalahy, aiza eto kay ilay toerana misy an'ireo fohy akanjo kay? Efa akaiky dia ho tonga tsika, fa ataonao inona azafady? Tiako ho hita fotsiny ry se a, mba hahalalako ny fomban-dry zareo e. Tonga isika, aleo ianao manontany sao miteraka olana ny fahitan'ny zareo eo. Ary midanika be anie ny masoandro aty izany e! Eh! Fa izy nareo ary toa avy hatrany dia misosososo fotsiny? Hum! Tsy mahalala fomba? Saika mba hivily kely hangataka rano re izay sy ity zazalahy ity ry kiaky be fa maina hetaheta izay e! Hay! Ndao ary fa sokafako ny vavahady dia midira tsirairay e! Oadray marina! Tena fohy anie zany malabary aty aminareo zany e! Tena fohy loatra za ty izy ka! Azafady nge ry se e, mba freto kely ny patalohanao fa fa dia zao nge aty aminay kno! Eny re tompoko ô! O oay marina! Ary toa nenalefaka nenandro be teo no noho le pataloha ve? Fa maninona hoa mifoha kely hatrany am-poto-pe daholo ny fitafinareo e? Zany koa ve dia mbola anontaniana Efa hita fa Satria mafana loatra aty aminay e! Miarahana izy rankizy fa maina hetaheta hono ny tendan-dry zareo a! Ary ho aiza hoa ry mpivahiny e? Miala eto aminareo fo malabary zay de mihazo ny tanananreo kely maso indray. Eh, mba milamindamina aloha rankizy a! Olona tsy misy ilana azy ny mponina ao ry se a. Ry zareo sy jamba no mitovy e. Ho any zahay ary mila ankizy iray eto aminareo mba hiaraka aminay raha mety. Hay! Aleo ary aloha mba hifandinika kely izahay dia avy eo mamehy valinteny anao. Dia ahoana izany leretsy a? Mila ankizy anankiray hono izy mba hiaraka aminy, mety ve tsika sa manakory e? Sa ve le zafikeliko no alefako hiaraka aminy sa iza amin'ny zanakareo reo e? Andray kosa, aleo mba zanako ny andeha leretsy a! Eny ary e! Fa mba hijanona hatory eto izay anio alina dia rahampitso maraina izay mandeha, mety ve? Eny re ry mpivahiny ô, tsy maninona makà aina aloha, mandria aloha e! Amin'ny 5 ora maraina izao. Ary aleo sintomiko moramora itsy zaza itsy dia lasa izay avy eo. Kay, kay, fa iza ianao fa hoentinao hoe hoe za? Ah, kay ma. Andao hanaraka anah fa tsy haninona anao izany aho e. Ô ry mpivahiny ô, tonga eto amin'ny tanànan'i Kelimasy tsika izao. Salama tompoko ô. He! Zay vao misy vahiny nitsidika ny tanàna marina. Ô rankizy a! Ahirato tsara ny maso fa misy vahiny tsika. Salama ry mpivahiny. Inona izato dianareo mba lazao e? Mponina tsy mba miavona mantsy izahay ko he. Manahoana nareo tompoko? Ary ho aiza nareo izany? Toa ohatran'ny rerajeraka sa noana angamba? Ary hafa kely nareo izany a! Ary toa mitsikitsiky sy mahay mandray vahiny be daholo nge ny olona ato izany e! Mandroso e! Mandroso re tompoko ô! Mofo sakay izao no masaka ato. Mazaka sakay e! Hono hoa e! Fa nahoana no toa kely daholo ny masonareo? Mba mahafinaritra ahy izato fanontanianao ry tovovavy. Aleo ary fa ho tantaraiko anao amin'ny antsipiriany e. Ny nahatonga anay ho kely maso mantsy dia avy amin'ireo razambe anay. Izy ireo mantsy dia mpamboly sakay taloha. Ialahy lesy mipiatsaha tsara, tsy mahalala fomba mihitsy. Tsy hain'lah ve hoe misy vahiny io e? Miala tsiny ry zareo a. Io ry zareo mantsy dia mpamboly sakay taloha. Dia rehefa mitody sakay ry zareo dia akimpony kely foana ny masony. Izany no nahatonga anay taranany aty aoriana ho lasa kely maso e. Dia zao sisa. Miala eto aminareo kely maso izay dia mihazo ny tanàna feno fahanginana indray e. Eny ary dia tsary mandroso tsara miverina, aza sampona-dalana ô. Dia mba mila ankizy iray eto aminareo mba hiaraka aminay raha mety. Hay ve e, tsy maninona, ankizy be da be ireo e, jereo izay mety aminao amin'ireo e. Ndao akia neny kely a, dia mandra-pihaona vetivety ary ô. Ary misy vavahady mirindrina be eo izany. Dondomy hoe rankizy! Shh! Ô ry lekely a! Mba ataovy miteny moramora izato ankizinareo fa diso mitabataba loatra anie izy izany e! Tonga hitsidika anareo izahay e! Ary mba te hahalala ny fomba eto aminareo. Oay! Oay! Vorona be tsy misiko! Iny a! Inona ry zalahy? Shh! Aa! Aleo nareo miala eto mihitsy ka! Sao dia hampidi-doza anay eto ka! Aleo nareo miala! Aleo izay mba hijanona eto anio alina e! Dia rahampitso maraina izay miala eto, dia hiezaky ny tsy hitabataba izay mandra-paharainan'ny andro. Mety ve? Eny e! Miala eto izahay ary hitsidika an'ilay tanàna atao hoe Bekotaba. Dia mba mila ankizy iray eto aminareo izay tsy mitabataba indrindra hiaraka aminay raha mety. Eny ary, rehefa tsy omenareo ankizy anankiray za dia asiako mitabataba ireto ankizy ireto ka ahoana? Andao lesy fa tsy maninona zany a! Mila mahita ny fombany hafa tsika e! Ndao! Andriakako, henonareo ve izany taba be izany? Tena andeha hiverina fa tsy zakako. To, to, tonga mba hitsidika anareo re izay tompoko. He! Azafady e! Fa maninona kay nareo no mikotaba be ohatr'izao foana raha vao miresaka? Mba milamindamina re tompoko ô! Ny mahatonga anay mitabataba ry se dia hitanareo ry amoka be reny? Ah, vao tsy mitabataba zay dia voa ny tazomoka eto dia maty daholo ny taranakay. Ka zany no mahatonga anay mikotaba lava e! Ah, mazava aminao ve ry taranaka kely maso a? Ho entiko ny ankizy iray izay tena mahay mikotaba indrindra eto aminareo ho any amin'ny tanànan'ireo atao hoe tia ady. Ka ahoana? Zafady e! Eny ary, rehefa tsy hanome nareo an, dia asiako tapenan'ireto ankizy miaraka amiko ireto ny vavan'ny zanakareo ary ampirisihiko ny moka hanaikitra anazy rehetra. Ahoana? Mety sa tsy mety? Hay hanaiky ihany! Andeha vetivety ary izay fa velomy nareo e! Ndao letsy fa tsy hamono antsika izany ireo a! Manao sarin'ady fotsiny ireo. Ndao ary, ndao ary! Zany ary antotonjy! Kay! Tsara! Ahoana? Mbola tsara? Ok zay! Tsy izany tsony a! Jereo anie ry zaza hendry e! Raha tsy mifamely daka sy totondry mihitsy ry zareo. Oay! Tena matahotra ka! Fa, fa inona izany to dia mamely daka sy totondry tampoka izany e? Zay le vahiny fa tsy tonga hiady ny alehanay eto e! Totondry sy daka zao no malaza aty aminay aty. Zany aloha ny daka tatazo. Tonga hitsidika fotsiny re ny alehanay eto a! Fa mba mangataka ankizy iray izay tena mahay miady indrindra eto aminareo ho entinay hitsidika an'le tanàna ary an'ala ary. Ah! Tsy omena izany ny zanakay ka! Mila miady aminay aloha nareo satria izay dia mitolona sy miaro ny zanakay foana. Tsy omena izany ny zanakay ary lasa nareo miala any rehefa tsy hiady. Eh! Mba hiarovanareo ny sandrinareo sy ny voninahitrareo nge zany e! Ka ahoana? Eny ary e! Lasa vetivety ary zay de mandra-pihaona ary ô! Oay, aza mandaka ry zandry kely a! Fa, fa maninona ry ramose no mijanona? Jereo ange e! Ô ry zareo a! Hafahafa ange ramose izany e! Sady jereo raha tsy lasa ngeda be koa ny lohany mahita ve ndry ry kely maso? Je, je, jereo ange ry fo, fo, fo malabary fa lasa mipotsaka be ny masony e! Andriamanitra ô! Ndry kako, vadika menamena be mason'i ramose zany. Matahotra vonjeo! Jereo ange rankizy ramose fa lasa la lasa ngeda be nifiny tany jereo masony lasa miposaka be. Matahotra ka! Zay vao nahita biby dia zay vao nahita biby Fofo malabary, mba mahay mandihy ve ianao? Ataovy hoe nandianao fa lany ity bibidio ange tsika e! Eny ary e, mahay mandihy tokoa aho fa mba mitehafa ary nareo e! Raha izany no tsy maintsy ataontsika. Oh fo malabary e! Oh fo malabary e! Alefa fo malabary e! Alefa fo malabary e! Ewa mety malabary e! Ewa fo malabary e! Ewa alefa fo malabary e! Alefa fo malabary e! Laniko nareo anio. Laniko nareo anio. Or be kitaba. Ndana haingana ianao tonga dia mikikika be eo am-pototsofin'io biby io. Ndana haingana hoa. Ndana. Manisa telo izay. Isa, roa, telo. Eny ary e. Laniko nareo anio. Laniko nareo anio. Io fa nianjera. Dia dia. Araraoty amin'izao. Dakao ny lohany. Inona ity? Inona daka miodina? Inona fa? Aoka re, resy ahy e. Oay, jereo raha tsy mivadika olona. Oay, oay, ory mpivahiny a. Oay, oay, jereo ny, oay. Za ihany ty rankizy a! Zao ry Zena mianadahy a, rehefa tonga any amin'ny misy anareo avy nareo, entano ny mponina ary tantarao izay zavatra hitanareo. Aoka hoe tsy ny fomba samihafa no hampisara-bazana fa samy Malagasy daholo tsika. Tahano ny fihavanana ary ny firaisankina. Fa raha zay no tsy tanteraka de hivadika bibidia indray aho ary ho ango izay mifanena amiko. Misaotra mpivahiny a. Misaotra betsaka e. Ampitanay ny hafatra e. Tsy adinonay ny hafatra. Misaotra e, misaotra. Mankasitraka. De zay fa lasa rankizy a, velomy nareo ary e.